Manolotra ny araba tompo klasy tompoko vavy an ho anareo izay mpanaraka ny fandarana manokana ataon'ny TV Plus Madagasikara. Miainga avy aty amin'ny TV Plus Ambatonazaka amin'izao fotoana izao ary dia toloroko ny araba ihany koa ireto vahiny ireto an ataon'ny ilan'ny ankavanana dia Andriamatoa Rakotondrazafy Josianay, solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tato amin'ny distrika an'Ambatondrazaka ary ato amin'ny ilan'ny ankaviako ato dia Andriamatoa Rabearimanina Pascal izay ben'ny tanàna ny commune ambanivohitra Ambohitsilaozana ato amin'ny distrika an'Ambatondrazaka no sady ihany koa filohan'ny ben'ny tanàna ato anatin'ny faritra Loatra Mangory. Mbola filoha lefitry ny ben'ny tanàna manerana ny Madagasikara ihany koa izy. Eo amin'ny sehatry ny antoko politika kosa dia filoha lefitry ny TGV ato anatin'ny distrika an'Ambatondrazaka. Miaraba anareo mirahalahy. Ya, faly miaraba ny mpanaraka ny TV Plus manerana Madagasikara ary miaraba ihany koa ny vahoaka ny distrika an'Ambatondrazaka ary miaraba ihany koa ny namana Sandra Demondra. Miaraba ny Sandra Demondra sy ny teknisianina rehetra atao amin'ny TV Plus ary miaraba ny mpanaraka ny TV Plus manerana nosy indrindra fa ny faritra Loatra Mangoro sy ny distrika an'Ambatondrazaka. Ianoko hitodika voalohany indrindra atao amin'Andriamatoa Rakotondrazafy Josianay, solombavambahoaka ny Madagasikara, voafidy tato amin'ny distrika an'Ambatondrazaka isika. Manoloana ny hazakazaka amin'ny toetra ranom-pirenena izany hoe vanim-potoana mialoha ny fifidianana, manao ahoana ny fahavononanareo amin'ny antokom-piara dia amin'ny filoham-pirenena amperinasa izany hoe ny TGV ato anatin'ny distrika an'Ambatondrazaka amin'izao fotoana izao Andriamatoa solombavambahoaka? Ya, raha hoan'ny antoko mpiara-dehan'ny filoham-pirenena Rajoelina no resahana amintsika amin'ity izao a dia matanjaka manerana Madagasikara. Raha ho an'ny distrika an'Ambatondrazaka manokana kosa no lazaina dia fa raha ho an'ny antoko TGV no resahana dia efa misandraka hatrany amin'ny distrika ka hatrany amin'ny fokontany ary hatrany amin'ny zanatanàna mihitsy aza ny antoko TGV amintsika amin'ity izao. Ary izany antoko TGV izany ny mpiara-de amin'ny filoham-pirenena dia efa nisetra fifidianana tamin'ny filoham-pirenena ary nandresy nitarika tamin'ny deuxième tour nandresy filoham-pirenena Rajoelina taty amin'ny distrika an'Ambatondrazaka. Teo ihany koa ny fifidianana solombavambahoaka dia nitarika ihany koa ny antoko izay taonany toko TGV tamin'izany fotoana sy ireo mpiara-de aminy. Ary teo moa ny fifidianana maire dia nitarika ary nahazo fandresena maro ny kandida tamin'ny kommune maro tato amin'ny distrika an'Ambatondrazaka. Midika izany fa mafy ary vonona hatrany ny antoko mpiara-de amin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Ao anatin'izay ihany manao ahoana ihany koa ny fifandraisan'ny antoko TGV an'Ambatondrazaka amin'ireo fikambanana sy vovonana izay milaza hoe miara-dia amin'ny filoham-pirenena amperinasa ankehitriny? Ya, tsy vita hoe TGV irery moa ny manohana ny filoham-pirenena an'i Rajoelina fa misy ihany koa ireo fikambanana maro izay manoana azy ireo. Ao anatin'izany moa ny fikambanana Tiamasa, CSNR ary ihany koa ny ProNR izay mpanao fikambanana mpanohana ny fitondram-panjakana. Ka eto ny tenako dia milaza fa manga lanitra amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo mpanohana ireo ary ho an'ny mpanohana ny président Ian Rajoelina mpiara-de amin'ny filoham-pirenena Rajoelina dia tena miara-dia ary mikondosa an'andro izay amin'ny fanamafisana izay fiaraha-miasa izay. Aza ho fanamafisa kely n'ilay teny izay nataon'ny solombavambahoaka Josialaina teo Santatra dia tsara ny afantarana fa ny antoko TGV na tamin'ny fotoanandro izay atao hoe nitondrana Andriamatoa Ery Rajoelinaramampianina ary dia fananana kandida ben'ny tanàna zay lany tamin'izany fotoana izany ny tenako dia anisan'ny kandida mapara no nahalany tamin'ny fotoana n'Andriamatoa Ery Rajoelinaramampianina. Tamin'ny mandany filoham-pirenena moa araka ny efa voalazan'ny solombavambahoaka teo a dia maro ireo kandida zay tamin'ny anaran'ny IRK no nahalany iny ary anamafisana fa tena efa fa mafy tokoa ny antoko TGV. Ny antoko TGV dia niorina tamin'ny taona 1950 ary amin'izao fotoana izao zany a dia voamay mafy zany TGV zany satria misy an'ireto fikambanana maro samihafa zay miara-dia amin'ny fanohanana amin'ny fiaraha-miasa amin'Andriamatoa Andrin'i Rajoelina. Ka dia ohatrany hoe tany mangana siana tany dita ihany zany ny antoko TGV amin'ny fisian'ireo mpiara-dia zay maro dia maro tokoa raha ho an'ny distrika an'Ambatondrazaka.
Ya, ana piko zay sandra de mundra, amso fto na so yanko de misy lefo vuna na zena tsanga ni kuvernura fata lo tsamangur, roan ni tistika na batra zaga mo de fata fata tsanga na tam ni nirna andrunia, izan vuna na panuan, al pika ti, am ni flo perena andra tsuela zan, yu fika mbana na yu, de a zay ulla riet, se fika mbana mbi vav riet, ma npiara de am ni presta oyan ratsuela, de mfuna na, ho na tini yu vufuna na yu afku, ka de a tsara tsara. Izay vofona na vona tsangana izay. Totika tao na dia vao tobin tana ny komina mavitambo tsilozana satria efa nahazo fitenenana ianao teo. Tao anaty ny fiadidina ny komina mbotsilozana foana ianao tamin'ny fitondrana ny fandimby izay a. Izany hoe toerana fotsiny somary miovaova tompoko. Manao ahoana ny fahitanao a amin'ny hoe fiahinjany fitondram-panjakana anareo komina izany, fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao? Misaotra anao santatra nandritraka ny fanontaniana. Efa raha tapitra zany ty mandatya de 20 taona no niainako tao anatin'ny commune, zany hoe ny 20 taona dia adjoint maire zany, fa ny 8 taona zay efa ho vita ihany koa dia ben tanàna. Efa teo a tamin'ny fitondrana Andriamatoa Zafy Albert, ny fitondrana de fiverenany Amiraly Ratsiraka, ny fitondrana Andriamatoa Ravalomanana, bientanana moa tamin'ny fitondrana Andriamatoa Rajaonarimo Ampianina ary dia izao bientanana. Fa za nahita hoe tena nitondra fahoriana zay ngamba nilazana anazy, satria zay moa zany tsy ary niaraka tamin'ny fanjakana raha tsy amin'izao mandako farany izao. Ka dia natsapa zany zay tamin'izany, fa dia sahirana dia sahirana tokoa satria tsy niaraka tamin'ny fanjakana. Fa amin'izao kosa dia mahita zay hoe mitovy ny fomba fitondrana bientanana rehetra eto Madagasikara. Raha porofray nomena hoe raha nisy ny fitsinjarana moto a de tsy nisy bientanàna tsy nahazo teto Madagasikara, fa de hoe nahazo an'ilay moto daholy a ny bientanàna rehetra. Ohatran'izay a ny subvention, raha 5 tapitrisa subvention hita aloha nakarina izy io 30 tapitrisa de mitovy ihany koa. Talohany tsara ny afantarana an'izany santatra, fa na ivory aza ny mivory samy bientanàna aza de asaina mivoaka zay bientanàna tsy miaraka amin'ny fanjakana. Tamin'ny moto moa tamin'ny farany tamin'ny fitondranan'Andriamatoa Rajaonarimo Ampianina, ny tenanay de anisany tsy mpanahazo an'izany moto zany, fa de ho any zay niaraka tamin'ny fanjakana ihany nahazoko hoza hoe ty fitondrana ty zany de hoe tsy misy ny fanavakavana fa mitovy ny fomba fitondrana ny bientanàna rehetra. Misy akony eo amin'ny fampandrosoana ny komina iadidinareo ihany koa ve la hoe fitsinjaram-pahefana miambina hoe décentralisation émergente, de mba lazao ny ampany a amin'izany hoe fampandrosoana ny komina mahakasika amin'ity hoe fitsinjaram-pahefana miamby ity raha ho anareo ambotsilozana? Io isankatra de nisany zavatra tena hoe andrasan'ny bientanàna rehetra manerana Madagasikara, fa tsy ho ambotsilozana fotsiny fitsinjaram-pahefana io. Ary na ny vahoaka zay entina ary de mino ao fa mba mangetaheta n'izany fitsinjaram-pahefana zany, satria ny zavatra misy a ny volany hatramin'izay a de vola avy any ambony a, zany hoe ny subvention ny tena iainan'ny commune, fa reo vola ngezangeza amin'ny alalan'ny loharanokarena misy eo amin'ny commune de any amin'ny ministera daholo no miditra ny vola. Raha tsy anao ohatra fotsiny a hoe ny ato amin'ny renakibon'ny tany, mampalahelo anefa ny renakibon'ny tany de tsy misy vola miditra amin'ny commune nefa de any amin'ny ministera, de zay ampany aloha aty amin'ny commune zay tonga de tonga, misy moa de tsy tonga mihitsy le vola. Zay nefa mahita fa raha zany renakibon'ny tany zany raha ho an'ny commune ambotsilozana ka tena ampiarina tanteraka io décentralisation io, de afaka iainan'le commune na amin'ny resaka ka fandoavana karama-mpiasa indrindrindrindra ho amin'ny fampandrosoana. Ka hoy zay hoe zavatra ngeza be io fitsinjaram-pahefana miaboa, ary io moa andrasana ny fanatanterana anazy, satria efa fanankatoavina izy iny tamin'ny 4 sy 5 Jolay lasa teo tary amin'ny CCI Vato, ary mino zay fa tsy ho ela zany a de efa iroso midinga manaraka amin'ny fampiarana an'izay fitsinjaram-pahefana miabo zay. Andriamatoa solombavim-bahoaka, mbola ao anatin'ny fiomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika, mbola tsy miresaka mihitsy ny fifidianana solombavim-bahoaka. Na izany aty zany tsy azo dintsihita raha reo hetsika samihafa fisotomana vahoaka izay ataona mpanao politika izay hita hoe nitovy loko taminareo ihany izy io a mandroka ankehitriny. Mety efa midika ho azakazaka tiaka eo amin'ny toeranao ve izay atsoatsy a araka ny fahitanao? Mety misy tahotra ihany koa ve ianao manoloana zay zavatra? Ya, ny zava-misy eto amin'ny tisikina Ambatondrazaka dia marina tokoa ny voalazanao santatra dia mondra. Fa misy ireo ao anatin'ny mpiaradia amin'ny filoham-pirenena efa miazakazaka manao hetsika etsy aroa. Amiko manokana d
dia tsy misy ny olana ary izany adidy ra manana satria tsy fianana ny asa tsy vitany olana kriere ka eto misy ny ohatra ny asasany zao ohatra manao hetsika ara-panatsahantena ohatra eo ny hetsika forazaza any amin'ny komina sasany any amiko tsy misy ny olana satria adidy ra manana ary izay koa moa dia manao ao anatin'ny zavatra izay ary manao izay hoafana mihitsy satria izay dia mbola anatin'ny mandà amintsika miteny izao ho an'ny tahotra na tsy tahotra izay moa dia tsy matahotra satria mbola ny fifidianana filoham-pirenena aloha ny hetrehantsika amin'izao fotoana izao a fa mbola tsy miresaka fifidianana depute manamafisako an'izay santatra dia mazava angamby o mazava ny torolalana avy any amin'ny biro politika indrindraindrindra moa ny avy any amin'ny fitondram-panjakana mahefa mihitsy dia hoe atreto aloha dia mbola asa no atao asa no atrehana zany zahay a mbola eo amin'ny fitondrana dia mbola miezaka aloha manampy ny filoham-pirenena amin'ny fanatanterana nyireo velorano fa ho an'ny sasany moa iny angamba tsy sakanana izy raha hoe manana eritreritra tsosolombavam-bahoaka ihany fa nany be ny tanàna koa dia efa misy olona miazakazaka efa famieritreritra hoe anao be ny tanàna kanefa ho anina efa eo amin'ny fitondrana aloha dia mifanatanterana andreo programma anasa iverina fa tokony hotanterana ho an'ny vahoaka angamba ny tena mahamaiky dolo isika naraka nyity karazana hoe etsika nataony solombavam-bahoaka José Alain Rakotondrazafy ity fitinitsika tamin'ireo etsika sosialy izay nataony a tato ato izay a narak'izay tsika dia rehefa miverinety any fanamafisana ny fandriam-pahalemana eny amin'ny tontolo ambanivohitra nataony solombavam-bahoaka José Alain Rakotondrazafy ho laharam-pahamehana ny fametrana jiro anazavana ny tanàna anampiana ireo andromasom-pokon'olona amin'ny fiambenana amin'ny alina efa nisitraka izany jiro izany avokoa raha ny kommuna miisa 20 ato anatin'ny distrika Ambatondrazaka ary mitohy eny anivon'ny fokontany izany fametrahana jiro izany tsy izany ihany isan'ny nataony laharam-pahamehana ihany koa ny fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny famoranjaza izay hetsika ara-tsosialy izay efa nataony tao anatin'izay fotoana na solombavam-bahoaka azy izany raha herinandro vitsivitsy izahay nandalo taty amin'ny kommuna Paritsokatra ny zara jiro ho an'ny kommune tamin'ny tanànany Aparitsokatra sy kommune ny fokontany Ambohitsakohana dia nangataka ireo fokon'olona tamin'izay fotoana izay hoe mba anaovy forazaza fobe mamaim-poana aty amin'ny kommune Aparitsokatra monsieur le député dia nanao ny fandaharam-potoana moa izay ary namalaza tamin'izany fotoana hoe omenay anareo a forazaza mamaim-poana dia androany moa fotoana nanterana izany a zava-dehibe ho an'ny fiarahamonina zany ho an'ny vahoaka ty amin'ny kommuna Paritsokatra satria anisany mamaly ny tetan'ny vahoaka zany voalohany indrindra ary faharoa manaraka izany a anisany manalefaka ary anisany manampy a mitsinjo ny vahoaka zany satria manala trosa ho an'ireo olona manana zazalahy sy vitasoavana zany asosialy ny taony androany zany miara-misalàna amin'ny fijerena ireo sosialym-bahoaka ny solombavam-bahoaka sy ramatovadiny ka ny faran'ny herinandro lasa teo dia nanolotra sy menitra ho fanampiana ny fiangonana FGM Amparitsokatra ny solombavam-bahoaka sy ny vadiny akoatra ireo fanohanana ara-pitaovana sekoly ary ihany koa ny fanampiana ireo fokontany tamin'ny fanamboaran-dalana dia nangataka ny mpino kristianina tamin'ny fiangonana FGM hoe mba homena somoa anako folo anampianazy ireo anaovana fanatsarana ny fiangonana dia androanany koa moa ny vadiko name somon anako folo a anatsarana izay fiangonana zay ary tozo soma tsara zany androany reny ny etsika sosialy izay nataony solombavam-bahoaka José Alain Rakotondrazafy a nisy ankoa fiarahany a tamin'ny vadiny a tao anatin'izay etsika sosialy zay raha tsivy naraka ny nambarany teo dia isany atao anatin'ilay vovonana miaradia amin'ny filoham-pirenena ny vadin'ny solombavam-bahoaka José Alain Rakotondrazafy a koa dia antony a anaovany an'izay etsika maro isan-karazan'izay fa mitoy ihany ny resadresantsika ndreo mitoy solombavam-bahoaka tsy mitovy loky ianareo solombavam-bahoaka amin'ny raha lava fito tato amin'ny distrika Ambatondrazaka atao anatin'izao fotoam-piasanareo a sy hoe mety mandra-pavita amin'izay fotoam-piasana izay a misy hevitra hitovizana ihany ve nareo a ary manao ahoana ihany koa ny fiaraha-miasanareo na tsy fiaraha-miasanareo ia ho an'ny distrika Ambatondrazaka moa dia misy solombavam-bahoaka roa dia ny raika mpiaradia amin'ny fanjakana dia ny anankiray mpanohatra ho an'ny hoe mitovy hevitra ihany ve nareo manao ana fiaraha-miasa raha ho an'ny resaka fiaraha-miasa aloha raha hoe resaka fampandrosoana ny faritra loatra mangoro indrindra ny distrika Ambatondrazaka dia itovizako hevitra izay fa raha ohatra ka amin'ny resaka hafa fanohitra amin'izay kosa dia tsy namany amin'izay zavatra izay
hoan'ny resaka fampandrosoana moa resaka ora zao ny resaka siady zay volana tokana hoan'ny solombavoaka anapiana hoan'ny disikana Ambatondrazaka dia mizara roa mazava tsara ny anay dia mizara roa ihany koa mivola dia samy manana ny zavatra ataony izay amin'ireny fotoana ireny a ary samy manana ny programa anazany a hoe inona natao amin'ilay vola amin'ny siady ny depute anankiray ohatra ny anaohatra dia samy manana ny asa sy izay efa miresaka zay siady zay ny anao manaohona ny fitantananao zay anjaranao zay ary ya hoan'ny siady moa zany a isataona dia misy o famatsimbola io zay anampiana ny mpiara-piolona ato amin'ny distrika Ambatondrazaka ho anahy manokana zao a resiko ohatra fotsiny zao ny jiro mandeha amin'ny herimasoandro noho ny fahatsapana fa mbola betsaka ny tsy mahazo jiro any ambanivohitra dia nanapa-kevitra ny tenako a fa ho asiana jiro lampadaira daholy a ny fokontany rehetra mandrafitra ny distrika Ambatondrazaka zay miisa hatrany amin'ny fokontany 77 ka ny jiro zaraina aminazy ireo a dia arakaraka ny angedan'ny fokontany ohatra hoe fokontany ngetangeda dia omena enina isaky ny fokontany raha ohatra hoe fokontany kelikely a dia omena 5 isaky ny fokontany efa mandeha zany fizarana zany amintsika amin'teny zao a ary ny tanjona dia ho rakotra an'izay jiro zay avokoa ny fokontany rehetra mandrafitra ny distrika Ambatondrazaka tsy izay ihany anefa fa ihany koa ny fampidirana rano fisotro madio a any amin'ireny kommuna ambanivohitra ireny eo ny fanamboarana trano fianarana amin'ny fanavoazana trano fianarana amin'ny fanampiana hôpitaly a ary eo ihany koa moa any ambanivohitra any raha misy an'ilay lalana tsy tongan'olona ireny a tsy accessible dia tsy maintsy manao fanamboaran-dalana izay mipaka eo aminareo izany siady zany andriamatoa bentana atreto aloha araka ny fafa zavatra misy zany a dia raha manao zay ho afana zany ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'iriny fotodrafitrasa EPP manara-penitra sy ny isan-karazany a dia misy ihany tokoa ilay fiaraha-miasa amin'ny solombavam-bahoaka raha tsy resaka fa tsy izay jiro zay ankoatran'izay a dia misy ihany koa ireo kommune sasatsasany zay tsy jiro ihany fa misy a fanamboarana fanampiana amin'ny fanamboarana CSB a misy ireo manao poste avancé ohatra ny any Tanandava ho anay eo Ambotsilaozana zany a dia misy ilay fanorenana EPP a fandraisana anjaran'ny solombavam-bahoaka amin'ny EPP a ao Ambaibo ao anatin'ny fokontanin'ny Ambotsilaozana ka tena misy dia misy zany zay fiaraha-miasa amin'ny solombavam-bahoaka zay a akoatran'izay ihany koa dia tsara ny mafisina fa ho an'ny kommune Napitatsimo dia nanao velo rano tamin'ny vahoaka moa ny ben'ny tanàna Napitatsimo fa afindra any amin'ny tanàna Napitatsimo any Brown Commune zay anisan'ny olana amin'izao fotoana izao satria aty Ambatondrazaka no manenjika Brown vahoaka dia ny fanarahana ihany koa zany nangatahana tamin'andriamatoa solombavam-bahoaka fa ho atao amin'ny alalan'ny siady ifanorenana ny Brown Commune ho Napitatsimo io andriamatoa ben'ny tanàna mampitantana ny TGV distrika Ambatondrazaka anao a mbola mahaforona tsara ve ty zavatra zany hoe ny rafitra rehetra ao anatiny ity TGV Ambatondrazaka ity ny fifandraisany sampikambana ihany koa zany hoe manamafy an'ilay resa fantaniana petrako a dia tsy misolombavam-bahoaka teo amin'ny mahatoko lehibe sady matanjaka indrindraindrindra moa miaraka amin'ny fitondrana ny atoko TGV dia io zany tsy maintsy misy ihany moa ny olakolana madinidinika ny anatiny any raha malala zay fa miezaka zany any tompony andraikitra mandrindra sy mandamina ary amin'izao fotoana izao a dia efa azo lazaina fa dia tena hoe milamina tanteraka ny atoko TGV a vonona hiatrika an'izay fifidianana rehetra mety hitranga eo ary akoatran'izay dia manao antsoavy ihany koa ny atoko TGV satria tsy mavita tena amin'ny fiarahandi amin'ny filoha andrinirany Rajoel efa ho an'ny fikambanam-behivavy moa araka ny fanamafisin'ny solombavam-bahoaka teo a dia efa voatsangana ilay vovonana zay tambara ny vehivavy rehetra miara-dia amin'ny président ary Rajoel dia amin'izao fotoana izao a ny TGV moa no lohalarana amin'izany satria ny TGV no filoha ary reo fikambanana sy atoko samihafa dia vice président daholo satria natao direction collégiale mino aho fa tsy hoela ihany koa dia ho avy zay vovonana ho an'ny lehilahy zay a ho an'ny TGV a sy ireo mpiaradia rehetra amin'andriamatoa any Rajoel dia amafisiko zany a fa efa fa ao anatin'ny filaminana tanteraka ny toko TGV a ary ao anatin'ny heriny a sy ny fahavononana hiatrika an'izay fifidianana mety ho avy eo ia anapiko an'izay sandatra diamondra tamin'ny taondasa dia nandalo tao ty ny secrétaire national ny toko TGV sady vice président ny assemblée nationale moa zany a nanampy ary nampivory ny mpikambana amin'ny TGV rehetra tato amin'ny faritra loatra mangoro nisy moa ny tsinovaina ny mpitantana
fa na pina fotsiny na mafisina ireo olona mandrafitra an'izany borao politika TGV izany tany amin'ny au niveau régional ary au niveau distrikal tamin'izay fotoana izay amin'izao fotoana izao ary samy teny fa mafy ary mahaforona izany atoko TGV izany atao amin'ny distrika Ambatondra Zaka. Fomba fijerinao indray ary ny toejavatra nisio a tao anatin'ny distrika Ambarafaravolo mahakasika ilay fisamborona tarika fikambanana iray miaradia amin'ny filoham-pirenena izay namory vahoaka tao Maharidaza tao Morarano Krôma iny tsy dia misy fiatraika loatra ao anatin'ny antoko misy anareo. Ia, nisy tokory moa ny fisehoan-javatra somary nampalahelo kely tany amin'ny distrika Ambarafaravolo izay namory fikambanam-behivavy TGV tany amin'ny Maharidaza commune Morarano Krôma savorovoroky ila taona satria nisy moa ny zavatra mety tsy fanojo a fa aminay a tsy misy ny olana ary izany rehetra izany moa dia anisany ary ao anatin'ilay arak'ilay voalazantsika teo fanamafisana ny antoko TGV atao amin'ny faritra loatra mangoro indrindra moa fa ny distrika Ambarafaravolo. Andeha matoby ny tanàna mbola tsy fantatra treto a izay hoe fanapaha-kevitry ny filoham-pirenena ankehitriny a ny amin'ny mety hilatsany na tsy hilatsany indray a ho kandida fa raha ny fahitanareo azy ro raha toa mbola manam-pandriana irotsaka izy manana fanantenana ve anareo nivelin'ny TGV tao Ambatondra Zaka inona ny antony ihany koa irazanareo a raha manana fanantenana nareo la tsy Manana fanantenana dia manana fanantenana tokoa zay santatra ary matoky ny zavatra zay nataon'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina tamin'iny mandà voalohany iny dia mbola tsy dia nisy asa vita fa dia ataontsika hoe tany amin'ny teteza mita fa amin'izao mandà zao kosa zay mahita indrindra raha hoantsika ty amin'ny faritra loatra mangoro dia tena mitohaka eo amin'ny tenda ny zavatra zay nentin'ny filoha Rajoelina. Raha ny resaka fotodrafitra asa manokana dia verina angamba tsy valampatra tsontsika fa iraha mahita ohatra ny tafika indrefa tanàna ny arainina 44 sy ireo fotodrafitra asa manara-penitra maromaro. Ankoatran'izay a dia maro ihany koa ireo tosika raha hoe nandalo faseranana ny tantsaha dia nisy ireny karazana tosika maromaro zay nalefany ty fitondram-panjakana tia ho an'ny vahoaka taty amin'ny faritra loatra mangoro indrindrandrindra ny tantsaha taty amin'ny distrika Ambatondra Zaka ary amin'izao tsika angamba mahita dia hoe manerana ny Madagasikara mihitsy a ilay vatsinankonana zay tena misy fiatraika ngezabe satria afaka nampianatra ny zanany zay aloha zavatra ngezabe hoe afaka nampianatra ny zanany a reo vahoaka tena sahirana marina fa nisy olana ihany teo amin'ny fijerena hoe nisy ny tokony ho hisitraka nefa tsy nisitraka nisy ireo tsy tokony hisitraka kanefa moa manao zavatra tsy mora fa everinay tena misy fiatraika ngezabe ary tsy haiko sena amin'ny tantara io zavatra zay nataon'ny filohan'ny Rajoelina io satria za dia nilaza teo hoe efa nahita ny fitondranandreo matoa Zafelbera nahita ny fiverenana miralitra tsiraka nahita ny ingaravalomanana nahita ny erjona mampianina fa tsy mbola nisy zany vola ny banky mondiala zay mbola vozina banky mondiala nefa tsy amin'ny président marina zany fa tsy vola amin'ny président fefa elany ny fitondram-panjakana fa mbola tsy nisy an'izany vola amin'ny banky mondiala mba tonga tany anaty vilany ny vahoaka madinika zany afaka ny vidianana kahie ny vidianana stylo fa ny zavatra hita raha nisy vola banky mondiala taty amintsika dia ny silo atao vodiala angamba fantatra hoe tsangam-batony zany vola banky mondiala fa amin'izao dia hoe ny vahoaka sahirana na dia ampany aza hoa efa tena misy fiatraika ngezabe zany satria zavatra tsy ary nisy ary za mino zay ny ilazako an'le fatokisana hoe le vahoaka tsy adala matoky le vahoaka matoky a fa tsy hoadinony vahoaka izavatra nataon'ny filoha Rajoelina io a na inona zavatra mieritseritseretin'ny mpanohitra sy ny vahoaka fa hoe ny vahoaka tsy adala fa fantany a zay olona nanao soa anazy ary zay ny atokisanay hoe ny vahoaka ny tompony teny farany rehefa ho avy tokoa ny andro fifidianana ka tsy manana iaza ato anatin'ny TGV fa dia matoky a ny filoha an'ny Rajoelina sy zay olona miaradia aminazy. Ia, anapiako an'izay Sandra Demondra matoky zay lazaka filoham-pirenena président Ian Rajoelina lanso matsara satria araka ny teny monsieur le maire teo a tamin'izy latsaka tamin'ny 8:30 mbola tsy navita zavatra izy tamin'ny teza mita navita zavatra fa raha ho an'ny distrika Ambatondra Zaka manokana ho tamin'ny faritra loatra mangoro a dia anisany ary tanteraka le tenin'ny filoham-pirenena jaina hoe tsy misy distrika ho adino ary ho an'ny distrika Ambatondra Zaka manokana dia anisan'ny angaran'ny filoham-pirenena an'ny Rajoelina satria tamin'izy fony nanao fampilezan-kevitra taty Ambatondra Zaka dia nanao avelorano tamin'ny vahoakan'ny distrika Ambatondra Zaka izy hoe ho amboarina ny Rain 44
filran, fatsy fampanantenana. Taloha rananao fampielezan-kevitra ny filoham-pirenena fandimby dia natao zary fahazahoana vato ny Reny 44. Ary betsaka ny tsininy tamin'ny presidantanao filran izany hoe mba ho vita ve ilay rehetra izany Reny 44 izany a. Amin'izao fotoana izao dia vita ny Reny 44 izay loha voalohany moa eo Marovoakatra eo Amboasary a, ary loha faharoa dia eo Amboasary ka hatreo Vodiala. Vita tanteraka izany amintsika amin'ny izao ary efa miandry fitokanana afaka fotoana fohy. Tsy izay ihany anefa ny zava-bitan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina taty amin'ny distrika Ambatondrazaka fa nisy ny lalana maro. Ohatra amin'izany ohatra ny Pont-Cafia izay anisan'ny nampijaly ny vahoaka mankany amin'iny tapany avaratra amin'ny distrika Ambatondrazaka iny. Eo ihany koa ny lalana Manangezipo izay tena nanisy namono olona moa tamin'izany fotoana tamin'ny faratsiny a, dia amin'izao fotoana izao efa vita tanteraka izany lala Manangezipo izany. Amintsika amin'ny izao dia efa misy fikotiana ihany koa ny lalana Reny 3 mandalo amin'iny tanàna Betsofina. Amin'izao fotoana izao efa misy apahany ihany koa atao tara amintsika amin'ny izao. Tsy izay ihany anefany fa eo ihany koa ny kianja Manara-penitra izay nampanantenain'ny filoham-pirenena. Amin'izao fotoana izao dia efa vita tanteraka ihany koa izany kianja Manara-penitra izany ary miandry fitokanana. Eo amin'ny lafiny fampianarana dia anisan'ny nisitraka izany EPP Manara-penitra izany taty amin'ny distrika Ambatondrazaka. Tao ohatra ny tany amin'ny nahazo an'ilay EPP de Sal ny kommune Ambotsiloazana tao Ambopasika ary ny kommune Bejofo ao tamin'ny tanàna dia nahazo an'ilay EPP Manara-penitra ihany koa. Ary tao amin'ny eto tamin'ny tanàna moa dia misy ilay EPP Manara-penitra etsa Sabotsa ary eo ihany koa ny lisea Manara-penitra izay avy mandeha amin'izao fotoana izao ny fanamboarana azy any amin'ny kommune Miramandrosy Fokotany Tsara Onianana. Manaraka izay ihany koa dia misy ny fanomezana maro amin'ny resaka hôpitaly a, eo ny fananganana hôpitaly be eto amin'ny distrika Ambatondrazaka tamin'ny tanàna Ambatondrazaka dia efa mandeha amin'izanytsika amin'ny izao a, efa antrany amin'ny 40% no fanamboarana izay hôpitaly be Ambatondrazaka izay. Ho an'ny CSB Manara-penitra moa dia efa misy ny vita fa mbola tsy vita fitokanana ao amin'ny kommune Mahatsara dia efa misy CSB Manara-penitra miaraka amin'ny vatitrano. Any amin'ny kommune Tanandava Fokotany Ambodirotra efa vita sy ny vatitrano hôpitaly efa miandry fitokanana. Ary eo ihany koa ny Fokotany Pitatsimo dia efa misy hôpitaly efa vita koa CSB Manara-penitra fa miandry fitokanana daholo ireo. Amin'izao fotoana izao ihany koa nefany dia mbola mahazo CSB Manara-penitra 5 izay atao amin'ny distrika Ambatondrazaka efa andalam-pamitana amintsika amin'ny izao a, efa mandeha izany. Tsy izay ihany nefany a, fa araka nambaran'ny filoham-pirenena iny a dia azo kanera ihany koa ny hôpitaly be Ambatondrazaka izay anisan'ny mampijaly ny vahoaka aty amin'ny faritra loatra mihitsy satria raha monjy raha nosikanina ny olona ray marary ray a dia tsy maintsy miakatra any Antananarivo. Amin'izao fotoana izao a dia efa ahazo an'izay sikanina izay a sikanera izay aty amin'ny hôpitaly be Ambatondrazaka. Amin'ny resaka jirama dia anisan'ny mampinomian' olona ny resaka delestage. Amin'izao fotoana izao dia efa misy ilay centrale solaire hybride ary Anjarabaribe a izay mitondra herinaratra any amin'ny 2 mégawatt afaka fotoana fohy izany a dia efa hotokanana tsy ela koa izay zavatra izay. Ireny fototra-trasan'ny tansainao rehetra ireny efa mety teniny mpiaradia amin'ny filoham-pirenena tokony andraikitra samihafa ihany koa ankoatr'izay toko manao na lalana didy andrimotosomba. Ya, ho an'ny lalana didy moa dia ao anatin'ilay projet voaconnex Reny 44 izy iny fa hatramin'izao nefany a dia mbola ny etude aloha vita amintsika amin'ny izao fa ny fanaraka ny be an-tanàna rehetra atao amin'ny distrika Ambatondrazaka satria misy an'ilay engin région atao amin'ny faritra loatra Mangoro dia raha misy lalana amboarina atao amin'ny distrika Ambatondrazaka izany a dia tsy maintsy ny lalana didy a no lohalarana voalohany ho amboarina amin'izay engin ny région izay. Fa amin'izao fotoana izao moa efa misy ny fampiresana amin'ny gouverneur sy amin'ny ministren'ny asa vaventy a dia rehefa maina ny tany izany rehefa amin'izao fotoana izao any andilamena ny engin région fa tapoko miverina avy any izany ny engin région dia tonga dia ny lalany didy avy hatrany a no amboarina. Maranako ny resadresako aminao a manahoana kosa tompoko ny mahakasika n'ilay fiarahamoninareo teknisiana zany hoe reo olomboatendry a eny any fitaliavam-paritra sy ny sampandraraham-panjakana ary anareo mpanao politika misy mantsy miteny hoe ny solombavimbahoaka isany a manome tolikevitra amin'ny fanesorana na fametrahana olona eo amin'ireny toerana ireny. Manahoana mikasika an'izay tompoko? Ya, ny asan'ny solombavimbahoaka dia manaramaso ny asan'ny mpanatanteraka
ary fitalevapatra na teleparitra rehetra reo a dia misolotena ny ministra aty amin'ny faritra aloatra mangoro karaha misy zavatra tsy mety ataon'izy ireo a dia tsy maintsy mampaneny lakolosy zay any amin'ny ministera tompony andraikitra tsirairay avy fa ho anay solombavam-bahoaka zany a dia tsy manana fahefana zay anala na mietraka talipatra fa anjaran'ny ambaratonga ambony any no mametraka an'izay ary ny famiatrahana ny talipatra dia amin'ny alalan'ny filakevitry ministra mametraka ny filakevitry ministra ary manala anazy koa dia ny filakevitry ministra ihany koa dia matoa ny tanàna maranantsika ihany koa ny fanontaniana izay mipetrako aminao a raisiko amin'ny ankapobetra ny zava-misy amin'ny tontolo politika amin'izao vanimpotoana mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena izao maro ny olana miseho a eo ny olan'ny jirama sosialy fanabiazana ny politika ny tsy fandriam-pahalemana sisasisa ny hevitrao manokana midika inona zay Io sanatatra marina moa hoe misy angambany atao hoe fafa olona mihitsy a natao anakorontana zay aloha amin'ny resaka politika dia ararotin'le mpanohitra moa zay zavatra rehetra misy na izany na tsy zany a dia misy ihany koa zany le zavatra zay atao hoe vokatra le adalan'olona mihitsy raha tsy resaka tsika afatry ny tsy fandriam-pahalemana everiko zany am'izao fotoana zao fa hoe manao zay hoafany a le fanjakana amin'ny isoroana anyreny zavatra maro isan-karazany zay ny olan'ny jirama dia efa nylazain'andriamatoa solombavam-bahoaka teo a ny vaaolana naroso ny fanjakana mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana moa dia efa mandray ny andraiky ny mpitandro filaminana na izany na tsy zany moa dia anaovana fanentanana ny hoe tokony mbola hanamafisana trany a ny fandraisana andraikitsy le mpitandro ny filaminana indrindrandrindra manoloana ny tiraraha kidinapinina tya fa io moa zany zao ny marary antsika fa raha ny resaka tsy fandriam-pahalemana mahakasika ny ataontsika hoe alatromby sy ny alatra madinidinika dia efa azo lazaina hoe mba ao anatin'ny filaminana tanteraka na izany na tsy zany a dia mahatsapa koa zay fa vokatry le fotodrafitrasa zay nytanysaina teo a dia misy akony ihany koa izy ireo amin'ny fiainan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny indrindra indrindra zany ho an'ireo vahoaka tantsaha ny favitan'ny arainy 44 dia nahatonga ny atao hoe ny vidim-bokatra aloha tamin'ity taona ity zany santatra dia tsara ny afantaranao fa dia hoe ny vidin'ny vary a dia tsy nisy fidinana firy fa dia tonga dia ataontsika hoe mba niakatra ao amin'ilay fotoana nyvarotan'la tantsaha madinika dia efa mba azo ny ainana ny vidim-bary raha tsy laza antsika hoe ireo karazana legioma satria raha o amin'ny kommune iadidiko a dia atao hoe mamasy legioma ny tomasy rasiatananarivo dia tena miaina tanteraka zany reo tantsaha am'izao fotoana zao am'la vidina legioma satria raha tsy laza aminao fotsina hoe ny ravotsomanga zany na ny ravombomanga ozy zareo any fivoatany dia zavatra tsy vidinany e fa am'izao ntsika miteny zao lazaiko aminao a arivo ny famarana arivo ny siokely ny ravomanga zany hoe zay tantsaha vonina hiasa zany dia verina fa azo vokatra fa ny antso avo ataonay kosa dia hoe mila tosika ireo tantsaha reo mila fanampiana amin'ny alalan'ny zezika amin'ny alalan'ny fanafody fiarovana ny voly a fa everinay fa ho an'ny tantsaha zay vonina hiasa ka misy ny fanampiana avy any amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ireo zavatra voalazako reo masomboly ny zezika ny fanafody a dia veriko fa hoe tsy tokony ho isy ny olana fa tena tanteraka ty amin'ny faritra loatra mangory indrindrindrindra distrika any Ambatondrazaka ny tena fampandrosoana marina nateraky ny favitany ny arainy 44 sy ireo fotodrafitrasa maro ireo anapiko an'izay resaka fotodrafitrasa zay sandra demondra misy tsy hoateniko izy teo a fa misy ihany koa ny fotodrafitrasa zay tena ilain'ny vahoaka rehefa vita ny fitokana anazy a dia ny trano be ny serasera natao hoe masinjara ary amin'ny laplasy ary io ihany koa ny trano ny polisy vaovao a zay miandro fitokanana moa zany izy io amintsika miteny zao a ny sécurité publique a ry Ambalabako tsy vitan'izay any anefany a fa eo amin'ny lafiny sosialy a dia betsaka ny fanampiana azo ny distrika any Ambatondrazaka anisan'izany ny vatsinjo a ary eo koa ny vatsinakonana amintsika miteny zao mahazo ny vatsinakonana ny distrikany Ambatondrazaka ary kômina valo ato amin'ny distrikany Ambatondrazaka dia misitraka an'izany vatsinakonana zany avokoa amin'izao fotoana zao ary misa olona hatrany amin'ny eninarivo siray alina hatrany a no mazo an'izay vatsinakonana zay eo ihany koa ny eo amin'ny lafin'ny fanamboarana barazana toadrano a dia anisany ao anatin'ilay projet ri plus a ny fanamboarana barazana andrangorona ao amin'ny kommune Ambotava mankasitraka tompo lasy tompoko vavy tamin'ny fanaranareo hatran'ny farany a ity fandarana manokana ty ankasitrana ihany koa tompoko a ianareo ny vahiny teto a mamey fotoana ho antsika ho amin'ny manaraka indray TV+ Ambatondrazaka no niangana izao fandarana manokana izao veloma tompoko.